Andriamanitra manavaka. Haleloia. Nitehaka tsika ho an'i Jesosy a! Zao tena nitehaka tsara. Ataovy tena tehaka miaraka sady mafy be ho an'i Jesosy a! Asio tsikitsiky tsara mihitsy fa tsy mahay Tsikitsikiana ao aoriananao, faly aho mahita anao e! Tsikitsiky tsara ny vadinao, faly aho mahita anao e! Faly be koa mahita antsika tsirairay avy a! Tonga soa tao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Marina ny tenin'ny mpanompony teo hoe eto amin'ity toerana ity dia misy foana ny zavatra tsy ampoizinao ho raisinao. Miomàna fotsiny ianao. Tsisy zavatra nieritreretintsika ny zavatra ho zarain'ny mpanompon'Andriamanitra rehefa avy eo fa dia izao hoe mila miomana ny fontsika. Efa nampianarina antsika foana hoe alohantsika mandeha sekoly dia efa omany ny fo amam-panahintsika fa handray zavatra isika. Hisy zavatra tsy eritreretinao ho azonao androany fa zao miomàna fotsiny e! Anatin'ny fiomanantsika dia zao hoe te te hampiomana antsika araka ny teham-pinoam-panjavana teo zahako hoe ny fotoana tahaka an'izao tokoa dia tena fotoana anankiray ahafahantsika koa mamesaka tsara mihitsy ny tena tianao ho azonao amin'Andriamanitra. Misy zavatra tena tiantsika ataon'Andriamanitra amintsika, fa misy fotoana ilay izy adinontsika hoe inona ilay izy. Androany tsika te hampatsiahy antsika hoe andao tsika mbola hivavaka, dia tena sokafy ny vavanao, sokafy ny vavanao hoe Andriamanitra ô, inona no tena fitahiana tena mety ho anjarako? Inona ny fitahian'Andriamanitra tena tian'Andriamanitra tena hoe ho apetraka aminao? Aza dia mangataka vola sy harena foana fa mangataha koa fahendrena, mangataha koa fisokafam-panahy, hitahy koa ny saina, ny fonao sy ny fanahinao tena vao maika kokoa anaty tan'Andriamanitra amin'ny fanompoana an'Azy. Tahitrera fa raha hijereko izao mpilalaky izao tsika dia tahaka an'i Davida. Davida ilay hoe tsy ny zavatra nangatahany tamin'Andriamanitra, tsy nangataka n'inon'inona mihitsy izy, fa Andriamanitra no tamin'ny toe-pon'i Davida, nahatonga an'i Davida nitahina koa. Tsy zavatra nangatahan'i Davida tamin'Andriamanitra mihitsy, fa Andriamanitra no atao hoe tena tiako ny toe-pon'ity zazalahy anankiray ity. Haintsika tsara ny tantara fa rehefa tonga Andriamanitra te hanolotra hanala an'i Saoly tao fitondrana, Dia izao hoe, nirahana ny mpanompony nandeha nijery izay atao ho solon'i Saoly. Tsy nitady olona manam-pahaizana be izy, tsy nitady olona manan-karena be izy, fa nitady toe-pon'olona hendry feno fahendrena izy ary fatokiana an'Andriamanitra. Izay no tao angatahantsika androany. Hivavaka isika ka angataho izay ity toe-poko ity, aza tia vola, aza tia fireharehana loatra. Fa tsy tian'Andriamanitra izany. Za tena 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 lazaiko amintsika hoe nisy fotoana tena niteny tamin'i Jesoa tena aza omena vola sy harena izany aho fa ataoko inona moa izany fa tena ampiasao ny tenako hanompo anao sy hitady ny fahi hitady anao. Ka na tsisy vola na misy vola tena antsoiko amintsika hoe faly foana manana an'Andriamanitra tsy fantatro fa Andriamanitra mitahy anah ary mitahy anay mianakavy avokoa. Ka na ohatrinona na ohatrinona fidiram-bolantsika Na ohatrinona na ohatrinona ny volam-pitantanantsika eto am-bava akia, hain'Andriamanitra ny mampitombo an'io. Raha tena mino ianao fa hain'Andriamanitra izany an, ohatra ity hivavaka izao, dia tena tononina amin'Andriamanitra hoe tena ifonako taminao akia fa nisy fotoana tokoa isaka mangataka dia ohatran'ny mpangataka. Hitanao ohatra ilay mendiant ireny, ireny raha omenao vola dia mandà izy, l'argent hozy izy, mba sakafo ireny l'homme se, miala tsiny aho fa zay ry zareo moa izany. Raha omena sakafo ireny an, mandà izy, donne de l'argent hozy izy. Tsy manana afa-tsy toe-pombola. Ok tsika tsy mba ohatran'izay raha tsy angamba-tsika. Fantany tsika fa mila vola, kanefa koa misy toe-pontsika tena tiana tiana esorina antsika aloha ity fitiavam-bola ity. Ao baiboly tena mipetraka mihitsy hoe aoka ny fonareo tsy ho tia vola. Tsy ny fitiavam-bola mihitsy, izay efa averintsika foana anie, tsy ny vola no ratsy fa ilay diso fitiavana an'ilay vola no ratsy. Raha vao tsika no diso tia vola loatra, inona moa izany tsika no hiseho eo fa dia lasa tsika tena mihoatra izao tontolo izao ihany e! Manangana harena fotsiny dia ça sert à quoi après? Ah, maty, dia atao inona rehefa avy eo? Dia atao inona raha fa avy eo ilay harena? Zany zany nataon'i Tiana zoky mamany vavy. Tena fiantsoana anahy dia hoe Rockefeller. Rockefeller. Mipetraka any Nice izy. Fa za no tena tompony. Manana building, manana inona tao amin'izy tao. Fa inona maty izy tamin'ny herintaona? Ça sert à quoi après? Tsisy, tsisy dikany. Zanany vavy zao mba ireny teny zaraina amintsika ireny dia teny pasitera io any Afaso, mandefa foana. Dia hoy izy taminah tamin'ny farany hoe misaotra betsaka hozy fa tena ni-toucher anay le teninao, le teny, le message alefanao aty aminay. Dia hoy izy ta, misaotra an'i Jesosy fa Jesosy tamin'io voakasika ny fony izany, raha mifanalavitra be dia vao voakasika ny fony. Ka andao tsika androany an, tena Ndao tsika hangataka amin'i Jesosy amin'ity teo-pontsika ity. Marina fa sekolin'ny fitahiana fa mangataka koa fitahiana spécial androany. Ny amin'ny fonao. Averina amintsika foana fa ity fontsika ity mila amboarina. Tonontsika foana ity fontsika ity mila mila tezaina koa e. Tsy ho tia hanina foana ny vatantsika ary tenantsika hoe tsy dia agoagoa foana akory amin'ny fiainana. Fa misy fotoana koa ity tenantsika ity an. Tena tian'Andriamanitra isika mba handalo an'izany désir izany koa e! Izay efa tao anaty désert dia mahalala an'izany tsara fa ny désir-nao androany tsy ho désir-nao intsony rahampitso. Ny désir-nao androany tsy ho désir-nao intsony rahampitso. Fanamboaran'Andriamanitra antsika ireny. Izay zanak'Andriamanitra manaiky amboarina ao anatin'ny désert no zanak'Andriamanitra. Fa izay be monomonona tsy tonga tany Kanana fa niala daholo. Ka aoka tsika tsy ho tahaka an'izany. Raha te ho any Kanana ianao an, raha misy désert lalovanao dia isaory Jesosy, isaory Andriamanitra, isaory dadanao. Misaotra anao fa fanamboaranao anakaiky izao désert-ko izao. Za efa tao, fantatray tsara izany désert izany, efa niainanay izany désert izany. Fa fitahiana sy fanamboaran'Andriamanitra anay ilay izy. Ary tena raha, tena zay tena fifalianay tena hoe misaotra Jesosy fa raha tsy nandalo an'izany zay kaika dia tao anatina fimonomononana foana ny fiainanay. Hoe aiza ihany ilay Andriamanitra tadiavinay. Ndao tsika hivavaka. Mangataka anareo za hitsangana na hipetraka izay ataontsika tsy manenina dia ndao tsika hivavaka. Sokafy ny vavanao. Sokafy io vavanao io hiteny. Ambarao tsara mihitsy inona no tadiavinan'Andriamanitra. Ndao tsika hivavaka. Misaotra anao Ray fankasitraka anao ny amin'ny fitiavana sy ny famindram-ponao aminay. Fa ianao tokoa manamboatra ny antsirairay avy ireo. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra izay lalovanay sy efa hitan'ny ma sy efa hitanay hatramin'izay. Misaotra anao satria ianao mbola manamboatra anay mandrakariva koa Dada. Matoa izay mbola tahaka an'izao izay tsirairay avy ireto, izay ao ambadiky ny radio, izay rehetra manaraka anatin'ny anatin'ny youtube dia fantatray fa ianao matoa izao anay. Mbola fahasoavanao mbola matoa izao anay. Misaotra. Misaotra Ray fa Ray tena tia anay ianao fa tsy tao anatin'izay mbola monomonona ireny no nesorina taminao ny fanahinay fa mbola amenao fotoana tahaka an'izao izay androany afaka manaraka ao ambadiky ny radio afaka mbola mijery fandaharana anatin'ny youtube ahafahanay mibebaka sy mifona aminao indray. Mankasitraka izay an ny amin'ny fanambaranao ny fonay tsy ho tia harena tsy ho tia vola fotsiny fa tena ho tia izay voalohany indrindra ny hanompo anao. Ny amin'ny fonay iray manontolo, ny amin'ny harena izay efa nomenao anay koa. Rehefa manana harena izay, aoka ireny harena nomenao anay ireny, ny vola izay omenao anay, satria avy aminao ireny. Eny, avy aminao no nahafahana nahazo an'ireny, ka aoka ireny harena ireny tena entinay hanompo anao kosa. Misaotra Ray o. Amen. Afaka mipetraka tsika tompoko. Ohabolana toko fahavalo amby roapolo andininy faharoapolo. Proverbe 28 chapitre 28 verset 20. Proverbe 28, chapitre 28, verset 20. Amin'ny anaran'i Jesosy, izay olona mahatoky tokoa dia ho be fitahiana, fa izay maimay tanan-karena dia tsy maintsy holoina. Izay olona mahatoky tokoa dia ho be fitahiana, fa izay maimay tanan-karena dia tsy maintsy holoina. Be dia be ny olona tena izay, hoe miasa dia mahazo karama tsara dia avy eo mahazo zavatra tsara dia fenoina zavatra de valeur daholo na akanjo na feno vola e! Mitandrina hoe hanan-karena amin'ny lafiny rehetra rehetra. Tena hoe tsisy afa-tsy izay. Hoe mianatra tsara, mahazo vola tsara, mahazo vady tsara, mahazo trano tsara, mahazo fiainana tsara, ny zanaka koa milamina tsara, ny vady koa milamina tsara. Aza mila Andriamanitra antsika izany fa zao. Aza maikamaika te hanan-karena. Fa mivadika poizina ho antsika ka. Misy namana tena hoe inona moa no atao tena hoe mitady vola ko. Te hanan-karena avy hatrany. Dia nisy fanamboarana nataon'i Jesoa taminay hoe raha ohatra ka milatsaka moins de 50 euros dia tsy hiasa. Fa lasa ohatra mitovy amin'ireny, lasa mitovy amina manoeuvre. Eo tamin'ny marina fa nalehantsika hitady vola aho fa tadidio tsara fa le 40 euros omeny anao io raha ohatra ianao ka andeha hody olon-kafa no mandray an'io. Ataovy tsara 40 euros fa une semaine inona no tena hoe hipetraka fotony ao an-trano ve hitory ny pouce sa mandray 40 euros pendant pendant une semaine mandritra chaque jour. Ny eritreritra io dia nandeha dia nanao ny asa ihany. Fa ny olona rehefa tena manao saka hatramin'ny fo dia tena tsy mandeha mihitsy. Mimonomonona foana, 40 euros ny asanay, izao izahay, ahoana anaovana an'izao rehetra rehetra izao. Tena dia lasa tamin'ny dia nasehoaseho mbola tsy mbola tsy zanak'Andriamanitra. Fa raha zanak'Andriamanitra se a, mety nampalahelo ahy satria toe-po toe-ponao a feno feno fimonomonomana foana fa tsisy fankasitrahana mihitsy. Firy ny olona mitady asa eto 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 amin'izao tsy mahita asa. Ianao nantsoina anankiray asa dia voanao hoe rahoviana vao hanan-karena amin'ny raha 40 euros ny karama. Rahoviana vao hanan-karena. Raha 40 euros ny karama. Doza akia tena adinon'i se ny ohabolana teny malagasy hoe ny helikilika maha-tondra-drano. Ka ny 40 euros mitabataba tratran'ny iray volana ao an, dia mba mitovy amin'ny zareo miasa any amin'ny birao ihany ianao an, fa mba ataovy ny calcul. Tsy ataony aloha sakafo. Menaka hanina fotsiny. Omena anao, miditra ianao amin'ny sivy, mivoaka ianao amin'ny efatra. Tsisy mpiasana bâtiment ohatran'izany an. Fa niadana izay tamin'izany. Hoe izy mbola mimenomenona ihany. Hoe amin'ny sivy miditra mijanona 12, verina miasa amin'ny iray sasany, mirava amin'ny efatra. Ny olona miditra amin'ny valo maraina, tsy miala raha tsy amin'ny dimy sasany hariva. Izay izany tamin'izany niangarana. Jesosy tamin'ny mbola monomona ihany aloha tamin'izany. Fa tiako tiako tenenina antsika hoe tandremo fa fitiavam-bola tena mamitaka sady manimba antsika ilay izy. Ka raha vola no eritreretinao fa mpiadana ny fiainanao dia tadidio tsara fa mitovy amin'ny mitovy amin'izay rahalahy tsy manana an'i Jesosy izay ihany tsika fa faly azo vola fotsiny an dia ny tanjona hoe hanan-karena. Tonga eto efa zarana amintsika foana hoe misy ao antsika tonga eto an dia izao hoe Hamonjy fanahy maina, ary hamonjy fanahy noana, ary hamonjy an'ireny namantsika ireny izay tsy hitany intsony izay lalana hizorana. Ka za zany te hampianatra antsika androany hoe esory, tena marina fa sekoly fitahiana androany fa te hampianatra antsika androany hoe esory ny fitiavam-bola diso tafahoatra loatra ihany koa. Aza maikamaika te hanan-karena. Raha misy izay raisinao na kely na be dia isaoran'Andriamanitra foana e. Isaorana Andriamanitra foana e! Fa hain'Andriamanitra manao izany famindran-karena izany. Tsy haiko izay mino an'izay nareo, fa za dia mino aloha, ary mbola mino aho fa misy olona any efa omanin'Andriamanitra hamindra ny aretina ety aminà. Fa misy tempo angatahan'Andriamanitra aminà aloha vao tanteraka izay zavatra izay. Tena Andria, ny teny namen'i Jesosy ho an'ny ray aman-drenintsika, Habakoka toko fahadimy a, toko faharoa, Andininy fahafiry? Andininy fahafiry? Habakoka toko fahafiry ilay izy? Ah, toko voalohany, andininy fahafiry? Andininy fahadimy. Izaho dia te hiteny amintsika fa iny teny iny raha tonga tamin'ny mpanompony iny fa tsy notazomina an'azy irery tany. Misy antony iny. Mikoriana aty amintsika ary tanteraka aty amintsika ilay hoe migagà dia gagà. Fa na ny jentilisa aza dia ho gaga. Ianao koa dia ho gaga. Ary za dia gaga mihitsy. Za dia ho gaga fa misy ny famongan-karena ho tonga aty amin'ny fiainanay. Ary izay mino an'izany an, dia tena andao tsika hitehaka fa Andriamanitra aloha tena manao zavatra tsy ampoizintsika. Tsy takatry ny sainay ny zavatra ataon'Andriamanitra. Fa ny famindran-karena tsy eritreretin'ny sainao mihitsy hoe ahoana no mahatonga ny possible amiko androany. Jereo tsara ao amin'ny Isaia toko faha-enimpolo andininy fahenina. Isaia toko faha-enimpolo andininy fahenina. Isaia toko faha-60 andininy fahenina. Amin'ny anaran'i Jesosy an. Ho feno rameva betsaka ao aminao. Inona ny rameva tamin'izany fotoana izany? Harena izany an. Izay be rameva sy be ondry an. Multimilliardaire ny anaran'izany. Milliardaire ny anaran'izany. Ka izao, ho feno rameva ao aminao. Dia rameva, dia ny rameva tanora avy any. Dia rameva tanora avy any Midiana sy Efa, samy avy any Seba izy rehetra. Volamena sy ditin-kazo mani-pofona no entiny. Eritrereto tsara fa misy olona, eritrereto tsara fa ireo an, dia efa faly zanak'i Israely ireo, fa ireo nirin'Andriamanitra hanome an'iza? Hanome harena ho an'azy. Ka miomàna ianao, miomàna ianao, fa efa misy ny voaomana any an. Amidy andeha ny ho amin'ny anaranao amin'izay. Misy ny olona, za tena teneko anadrona hoe za hoa tena mino ary tena tonoko antsika fa tsy mety izay zavatra izay dia hitanareo tsara fa ho avy ny fotoana hoe tanteraka ilay izy sa tsy tanteraka ilay izy. Fa i Mialy mipetraka amina trano an, amina trano an, izay ipetrahana fotsiny. Nefa trano an, tena trano be mendrika ho anay. Dia misy mpampiasa miteny hoe, io ny trano ipetrahanareo an, fa nareo no nataoko mpiandraikitra ny fananako an, ivelan'ny trano ipetrahanareo. Josefa kely izany e! Fa zao, za tena sûr amin'izay. Ary efa hita, tena ato anatiko ato dia hitan'i Jesosy hoe raha asehona foana izay sary izay an, dia izay e, tazomy tsara ny vision-nao fa tanteraka aminao, dia rehefa irinao izy dia tanteraka aminao izany. Ka raha ohatra ianao ka hiteny asehona amin'izay an, dia ohatran'izay koa, misy ny famindran-karena tsy ho tanteraka amintsika, fa izao, condition iray dia izao, matokia ianao, dia mijoroa tsara fotsiny amin'ny toerana izay nametrahan'Andriamanitra anao. Izaho izao no mampirisika antsika izay ho an'izao ambadiky ny radio an, ho an'ny mpanaraka anaty youtube an, tena misy ny manaraka, misy ny manaraka ambadiky ny radio. Efa zaraina foana hoe tongava manatrika sekoly an, hafa mijery direct ary hafa manaraka indirect. Ny ahy tsy mahita ny tena mi-se passer tena aty amin'ny devant aty. Fa mijery ambadiky ny radio fotsiny. Za rehefa mamaky radio tsy à l'aise mihitsy satria maninona? Ohatry ny misy zavatra mbola ataoko foana any ambadimbadika any, ohatry ny misy zavatra mbola kitikitihako foana any. Fa rehefa tena mijery eo, même na ataoko hoe mitazona caméra aloha ary aho an, tena concentré, dia misy fotoana aho tsy miteny za ko, par terre aza mankaty ny caméra adinoko eto. Satria tena concentré manaraka an'ilay teny ianao. Fa ianao raha vao any an-trano kay misy zavatra mbola azonao atao any ambadimbadika any, mbola misy zavatra mbola azo kitikitihina any ambadimbadika any. Mba hampirisika anareo foana izay ambadiky ny radio an, mitongava, tongava fa tsy fotoana very ny fahatongavanao aty fa tombom-barotra be dia be ho anao raha ilay izy. Tombom-barotra izao ambadika ho anao ilay izy an, tsy fotoana very, tsy fotoana very ho anay mihitsy ny tonga eto. Fa fitahiana manokana ho anay izy, ary fitahiana koa ny ahy ato anaty dia izao hoe raha tahian'Andriamanitra ahafahako mitany hafa. Za tena fijoroana kely fotsiny ity laiko satria misy misy ankizy telo zay, telo zay an, tena tiako telo, tena nomen'Andriamanitra hoe ohatran'ny hoe anjara tokony ho anao zany omenao an'olon-kafa e. Ohatry ny asa tokony hanahako, nameko olona. Dia avy eo ry zareo miteny aminah hoe tena misaotra, misaotra, fa maninona izy no tsy nataonao? Dia taminy hoe ianao aloha no mety aminazy fa tsy za. Azoko natao, ohatry ny hoe afaka ataoko ilay izy fa tsy mbola mety aminah aloha izany. Satria mbola misy situation anay kely mila mbola mila amboarina. Dia tsy tena tonga dia hoe alao ataonao ilay izy. Fa teneniko antsika tsara fa lasa iray volana izy dia hoy izy tamiko hoe tena misaotra izy fa tena ataoko inona moa vola be ohatr'izao. Hoy aho taminy hoe ilainao ireo. Ny asan'Andriamanitra atao tsara dia miorena tsara amin'izay manomboka izao. Ho antsika rehefa tonga amin'ny toerana ohatran'izao, tena mampirisika anareo za, aza mijery aza mijery vala hafa intsony. Ny toerana izay mbola nametrahan'Andriamanitra anao. Fa raha tafatoetra eo ianao, misy fitahiana efa nomanin'Andriamanitra ho andraranao eto. Ary rehefa eto ianao, eto ianao no tahiana. Fa raha te hijerijery any an-kafa ianao, dia hieritreritra ary, na izaho no toa mandroso be, izaho ohatran'ny tsy mandroso mihitsy. Nefa raha nijanona tsara ianao, io ampianarina antsika ohatry ny hazo anankiray io, rehefa ny raozy no afindrafindra, maty ny hafarana iny. Fa rehefa apetraka amin'ny toerana anankiray iny raozy iny, miorina tsara eo iny an, dia midoroboka tsara iny. Dia ohatr'izay koa ny fitahiana. Ny fitahiana rehefa amin'ny toerana iray ianao no apetraka dia miorena tsara. Eto am-bavaka tsara. Eto am-bavaka ny assemblée misy anao. Eto am-bavaka ny tsirairay avy ato. Izay tadidy tena izay apetrak'Andriamanitra ao anatinao ao an, tsarovy dia eto am-bavaka izy. Fa tsika natao hivavaka ho an'ny hafa, natao fitahiana ho an'ny hafa ihany koa. Ka ka ny teny androany an, n'inon'inona teny latsaka eto androany dia tena efa zaraina amintsika foana fa tsy manina averina foana hoe raiso am-pahendrena Dia raiso am-pinoana. Aza eritreretina hoe tsy ao anao izany, fa misy anjaranao eto. Fitahiana ho anao, na ho an'ny tokantranonao, ho an'ny vadinao, ho an'ny zanakao, ho an'ny fahasalamanao. Fitahiana anie izany rehetra rehetra izany e! Fa ny fitahiana tsy harena sy vola fotsiny akory. Tsy hoe manana trano be dia lasa tahiana be raha vao avy eo. Fa ny fitahiana dia izao hoe, ahoana moa no mahatonga an'io raha tsy salama ianao? An? Tsy possible ianao hoe tena Pasitera mba laivo kely aho fa tena tsy en forme za te hikasika prospérité androany. Toa izy Pasitera hoe oh ouais tokony toky ianao na izany ary fa misy fitahiana ho anao foana eo. Fa matoa tsika reto tonga teto, matoa nareo nanaraka an'io radio io an, dia misy fitahiana tianao hanjandraina koa ao. Misy fitahiana tianao hanjandraina koa anatin'ilay izy. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany an! Ndao tsika hitehaka, ndao tsika mbola hitehaka araka hiaraka antsika hitehaka tsika, fampisaorantsika ny tena, azontsika toky fa Andriamanitra hitondra ny fampianarana ho antsika.